manolotra anao ny logité. mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara ato anaty logité miaraka amin'ny Tsaradi. Tsaradi, Nosiraï, Tsikirai. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manolotra anao ny le JT. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mbola falita foana antsika ndraiky tompoko lasy toko vavy ny fotoanany logité eto amin'ny Dromina amin'ny fitora sasany mahery minitra vita zao asainao naraka ny vaovao hatramin'ny farany dia arapaintsika ndao arana aloha temba vao Grenade iray no hita nanoloana ny magro tetsy oririka androany maraina hoentina amintsika ny andindiny makasika izay. Mikasika ilay fanafiana na faty piretra teny mahitsy kosa dia fantatra fa hitory ny diocèse n'Antananarivo. Gadra folo no tafatsoka tao amin'ny fonjany tsirono mandidiny asabotsy lasa teo ny valo tamin'izy ireo mbola karoina amin'izao fotoana izao. Teratany sy no miisa roa saika anondrana antsokosoko tanalahy androngo ary milipaty misy fito amby folo no trateky ny tompona andraikitra teny amin'ny serana permanentna Ivato. Mikasika ny fahatapahan-jiro matetika eto Antananarivo sy ny manodidina kosa dia nandray fepetra vonjo maika ny minisitra. Anivelany na hempotra eo amin'ny asabotsy ho avy izao indray ny fifidianana filoham-pirenena tokony no tanterana tany Nigeria tamin'ny afakomaly. Santiona mbovao tompoko lasy tompoko vavy anasananao indray ianaraka hatramin'ny farany ity fotoana ny fampalaom-baovaontsika ity. tsy mpianana roa hely izy efa fandaontsika ianka ao anatin'ny vaovao dia natokana ho layonina izany. Amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina dia nahitana grenady iray tetsy anoloan'ny magro beoririka androany maraina. Tsy nipoaka izany raha ny fanambaran'ireo nahita maso tafaresaka tamin'ny Perdina Razafindramanana sy Anja Rakotonoraina tamin'ity androany ity. Mpamafalalana no nilaza nahita io grenady io voalohany ary nampandre avy hatrany ny mpitandro ny filaminana akaiky azy. Androany maraina tokony tamin'ny fitora teo eo no nisy nahita nanoloana ny magro teto beoririka ity grenady iray ity. Mpamafalalana no natsikatra izany raha ny fanazavana ka nampiantso avy hatrany ny mpitandro ny filaminana akaiky azy. Tsy nisy natsikatra izany kosa ireo manodidina. Voreo miarika eny ilay zavatra mipetraka teo tamin'ny maraina fa ny polisy lenesa maraina zany no nahita anazy teo. Tsy nisy teo fa taxi roa nijanona mipetraka teo. Izy koa raha tsy nahita. Teto ihany zay fa tsy hainay fotsiny fa teo fa tsy fantatro mihitsy hoe ino zany grenady raha mbola tsy tamin'ny masoko raha tsy vohiny. Teo akaiky teo amin'ny taxi teo zany mipetraka teo fa tsy haiko hoe fa teo marina ve sa tsy teo. Tamin'ny sivolatsaka no tonga tetỳ an-toerana ny mpitandro ny filaminana nanao fizahana. Fantatra fa grenady tsy mipoaka izany ary tsy misy ninina tao anatiny. Raha ny filazan'ireo polisy siantifika tonga teny amin'ny magro beoririka hatrany dia tsy mbola fantatra ny sokajin'io grenady io. Tsy misy atahorana kosa nefa izany. Grenady mbola tsy fantatra hoe tsipa inona grenady orphelin fotsiny aloha hatreto. Orphelin tsy fantatra sotra zany satria na zay tsy mahafantatra ny karazana izy ity. Fa c'est question sy charge aty.
sy dangereux izy zany tena maro natao ampirona olona fotsiny. Efa nentin'ireo mpitandro ny filaminana io grenady hita io mba hanaovana fikarohana. Mandidina ilay fanafiana nafatesana pretra teny mahitsy kosa sady tena nambara androany dia anivon'ny diocèse n'Antananarivo fa metraka fitoriana izy ireo. Ny nanovinona ny mopera Ratodso Nicolas raha ny fanambarana voaray tamin'ity androany ity mbola afaka ny tantarany nanjo azy io pretra io mialohan'ny nafatesany ka tamin'izany no nahalalana fa nosakanana ny moto nentiny ary indrony notifirina izy. Mitatitra amintsika ny fanambarana avy amin'ny diocèse n'Antananarivo miary Rojo Ravaka sy misy Razafinjatofo. Avy namangy marary ary andeha hamonjy fodiana ny Soanavela i mopera Ratodso Nicolas no nifanehitra tamin'ireo olon-dratsy teny mahitsy ny harivan'ny Sabotsy sy Febroary tokony tamin'ny Nora sasany. Nitondra kitapo izy tamin'io fotoana io nahitana sakramenta fanomeny marary sy fihirana vavaka sy hira. Namoy ny ainy mopera Nicolas 10 andro taoriny nitifirana azy. Saingy nandritra ny fitsaboana afaka ny tantara ny nanjo azy ilay pretra. Ary tamin'izany no nahalalana fa nisy sakana nanajanona ny moto nentiny tamin'io Sabotsy io. Satria nisy fotoana nafana andesaka taminy ny alatsinainy, ny talata, ny alarobia, ny alakamisy moa izy tsy maintsy voatery nentina taty amin'ny klinika noho ny fiombon'ny fahavoazana. Ary tamin'ny resaka rehetra nataony dia izy tena n'izy mopera no nilazany hoe nisy nanajanona izy hoe mijanony ala miovola any amin'ny lahany. Dia avy eo amin'izay hoe tsy manam-bola fa za mopera avy namandro marary dia hoe tsy te halala an'izany dia tao aorianan'izay midimy satria moto moa no entina midiny ala dia mitifirina. Avy eo andamosina dia rehefa nianjera izy ihany mbola niteny rehefa nianjera tamin'ny tany izy dia mbola nitsahana. Nalaina le sakosy teny aminy dia le firana vavakasira natsipy teo amin'ny arabe. Dia tao aorianan'izay ny mbola namena tifitra fahandrony indray teo amin'ny ilan'ny akavakavy. Ireo zany ny bala niditra tao amin'ny vatana. Manoloany ny tranginy manana afatra ampitaina amin'ny vahoaka malagasy ny avy amin'ny Justice EP izay vao mieran'ny eveka momba ny rarina sy ny fandriampahalemana. Ka io no anetanana ny olona rehetra na kristianina izy na tsy kristianina amin'izay fiainana sy fitandrovana ny aina sy ny kolotsaina mahamalagasy atsika izay. Manjaka ny tsy fandriampahalemana ara-tsosialy hoy ny arseveka n'Antananarivo ka no ararotiny no saivina teto ny taratasy ny fivondronam-ben'ny eveka tamin'ny 13 Mey 17 izay miantso ny rehetra mba ahibebaka. Ankoatra ny mpitondra fivavahana, voakasika manokana amin'io antso ihany koa ny mpiandraikitra ny fandriampahalemana sy ny fiarovam-pirenena. Betezary tsika mpitondra fivavahana osay andiny tena isan'andro sy ady amin'ireo fahalemena mandavo ny olombelona. Sao dia isika indray no mpitaribato vilambava anafitovina ny hafa. Ho anareo zandaro izy, polisy sy miaramila na atsoto zany na manamboninahitra. Enoy ny teny masina Joany Batista manao hoe fadio fanaovanan-keriny sy ny kolikoly ary mahaiza mianina amin'izay karahamanareo ao amin'io ka toko 7 fa 4 io ary tadidio ary ny velirano nataonareo ho an'ny tanindrazana ho izy ianareo tamin'izay. Ianareo rehetra ireo natao hiaro ny aina. Namoizana aina ny fanafiana ny tranga teny mahitsy iny ary isan'izany ny pretra Ratodso Nicolas ka milaza ny diocèse n'Antananarivo fa metraka fitoriana saingy nanamavy fa tsy salovana amin'ny fanadihadiana ataony manam-pahefana mikasika io raharaha io. Amin'izay sehatra izay trano dia vaky ny fonjany tsoromadidiny Sabotsy tsy lasa teo ka gadra folo no tafatsoka. Betsaka izy ireo no nikasa andositra tamin'io fotoana io fa tonga aingana tena toerana kosa nefa ny zandarmarina nampy ireo mpiambina vala amin'ireo tafatsoka amin'izao fotoana izao no mbola karoana ny fahafenona be loatra amin'ny toerana fitanana ireo voafonja no antony mahatonga ny vaky fonja matetika eto Madagasikara raha araka ity fanadihadiana ity.
Gadramisa folo ny tafatsoaka tao amin'ny fonjany tsirony mandidy ny asabotsy lasa teo. Tetika efa voaomana no nafahan'ireo voafonjy ireo nanohitra amin'ny mpiambina izy ireo izay nanararoatra amin'ny fivoaham-pitarika fotoam-bavaka izay efa fanao isaky ny asabotsy. Araky ny fanazavana no entin'ny tompona andraikitra avy any atoerana. Voafonjam-polo maro no nikasa andositra tamin'ity andro ity, saingy tonga teny atoerana ny zandarina namafy ny fiambenana no sady nanaradio ireo gadra tafatsoaka ireo. Ny ataky andreo mpiambina atao izay marina, efatra zany mitambina atao dia nareo tena migerity zay moa le fitirany fonja. Dia efatra zany ny andro io leo amin'ny roa système-bato tamin'io andro io. Ireo andehan'olona ireo zany ny tora-bato, dia ao nampiasa vato, ao nampiasa ranotsasay, dia nanararoatra ny fivoahan'ireo mpampivoavaka ireo ny fivoahan zareo. Dia misy moa ny atao hoe fiara-miasa teo amin'ny polisy nasionaly, zandarmerie pirenena sy ny tompon-tafika aty. Dia tsy misy zany ny lositra fao be araky ny fa folo zany lasa fa tsy dia be araky ny. Vao ny roa amin'ireo tafatsoaka ireo amin'izao ny trateaky ny zandary. Ireto kosa ny anaran'ireo valo ambo mbola karohina. Tokony aina tately mpiononana, tanana vonjomaika amponja. Hiary vonjy ny aina, tanana vonjomaika amponja. Rakotondravelo Etienne, tanana vonjomaika amponja. Anzan Nahi Alize, tanana vonjomaika amponja. Nomenjana ary Manase voaheloka asa anterivozina 10 taona. Rakotoarvelo Jean Victor voaheloka asa anterivozina 10 taona. Randria Herinarivo Joseph voaheloka mandrapahafaty. Ary Rabenarivo Emile Rochelle voaheloka mandrapahafaty ihany koa. Miisa 720 amin'izao ireo voafonja ny tsirony mandidy. Mateti-pitranga amin'ny vakifonja toy izao eto Madagasikara no fahafianoana be loatra eny amin'ireny toerana ireny sy ny aratsy ny fotodrafitrasa. Andrasana ny toy fanady adiana sy ny fipetra oray sy ny fitondram-panjakana manoloana izany. Teny Ivato kosa dia teratany Sinoa miisa roa no trateky ny tompona andraikitra eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato saika hitondra biby antsokosoko akany ivelany isabotsy lasa teo. Saika nikasa nondrana antsokosoko tanalahy na andronga ary milipaty miisa 17 ireo teratany Sinoa ireo efa notanana mba anaovana famitorana ireo teratany Sinoa tratra ireo isy ny sazy mifandraiky amin'izao fantsika andalana izao raha nambaran'ny ministry ny tontolo iainana tamin'ny Perdina Razafindramanana sy Anja Rakotonoray. Tanalahy ray sy androngo ray ary milipaty miisa 15 ireo no biby saika ondrany Sinoa roa tany ivelany. Trateaka teto amin'ny seranam-piaramanidina Ivato anefa izy ireo nisy abotsy ariva lasa teo. Fampitambavao avy amin'ny olon-tsotra no nahatrarana ireo Sinoa ireo no sakanana ary natao famitorana izy ireo ka hita fa nitondra ireo biby ireo tokoa ireto Sinoa ireto. Dia efa savaina tany misoty efa lasa tandrano entana dia tany savaina. Efa notanana mba hanaovana fanadihadiana ireo teratany Sinoa roa ireo amin'izao fotoana izao. Marina fa biby anisan'ireo tsy azo ahondrana ny tanalahy, androngo sy milipaty raha tsy nisy ny fahazon-dalana. Isy avy hatrany ny sazy mifandraiky amin'izao fandikan-dalana izao raha ny nambarany ministry ny tontolo iainana. En tout cas misaotra be da be, misaotra be da be fa tokony sahatra zany ohatrany hoe manao défi mihitsy ny olona amin'ny fanjakana, tena défi mihitsy izy amin'ny fanjakana, nefa zavatra zany tsy azo ekeny intsony. Amin'izao fotoana izao ny harem-pirenentsika dia arovana, toy ny harem-pirenentsika ho an'ny taranaka sy ny fanamandimitsika ty. Voalohany tamin'ity taona ity izao fanondranana biby teto amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izao. Malinoan'izay dia nilaza ny ministry ny tontolo iainana raha tonga teny Ivato ny sabotsy lasa teo fa homafisina ny fanaraha-maso eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato mba tsy hiverimberena ny tranga tahaka izao. Melohan'ny atoditsikely dokam-barotra iampitana amin'ny vaovao hafa dia voatsara favotra soamantsara androany alatsinainy ny chef zapiny tsara tanàna voalohany Draina Betsboka sy ireo olona hafa misa 3 nataony dalo takalinaina niaraka tamin'ny 20 febroary lasa teo. Salama tsara ny tenan'izy ireo na dia somary reraka azy. Ndao aloha antsika anaraka dokam-barotra. Manjoy ny logité hiditra amin'ny vaovao sosialy isika tao ny fahatapahana herinaratra lavareny ny fanisy teto andrenivohitra ny herinandro lasa teo dia nisy ny fipetra vonjomaika no raisy ministeran'ny angovo sy ny akoranafo. Raha ny tatra nataony Tale Général ny Jirama Androany dia nampitomboana avy roeny ny famokarana herinaratra mandeha amin'ny alalan'ny solika. Io no mampiferina vonjomaika ny famatsiana herinaratra teto Antananarivo nanomboka ny tamin'ny asabotsy lasa teo. Mitatra ny vaovao amintsika Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana.
raha 10 metatra toratelo isan'andro ny solika laniny Jirama ampiodinana ireo milina mpamokatra herinaratra. Nampitomboina avroeny izany ka lasa 300 metatra toratelo nanomboka ny sabotsy lasa teo. Io no fepetra vonjimaika noraisin'ny ministera ny Angovo niaraka tamin'ny Jirama anonerana ny tsy fampiny herinaratra eo anivon'ny tambazotra iraisana Antananarivo ka niteraka ny fahatapahana lavareny teto Antananarivo sy ny manodidiny. Ny tsy fampina misy zao fotoan'izao dia miresaka fividianana carburant zany. Ka niresa monsieur le ministre teo niezaka zao atao eto Antananarivo manomboka dia anovana anireo toby termika amin'ny zavatra moramora koa sady maharitra zay voalohany zany. Faharoa any amin'ny faritra misy le hoe 45 sites hybridés zany hoe mandeha amin'ny masoandro sy mandeha amin'ny thermique zany tokony vitaina amin'ny taona ity. Dia ny farany le ville afaka ohatray zany dia tokony mahazo groupe vaovao daholo amin'ny taona ity. Dia zay ahafahana manafoana alohan'ny faran'ny taona ireo fahatapahana rehetra ny antony teknika zany. Nanomboka tamin'ny sabotsy teo noho izany no niverina tamin'lony ny famatsiana herinaratra teto Andrenivohitra. Efa eo am-pikarohana izay vahaolana maharitra tsy iverena ny fahatapahana lavareny kosa ny ministera ny Angovo sy ny Jirama miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka aminy amin'izao fotoana izao. Fikoroana vahaolana ao anatin'ny herinandro ny Angovo izay nanomboka androany. Fotoana izay andinihana sy hitondrana vahaolana maharitra amin'ny sehatry ny Angovo eto Madagasikara raha nambaran'ny minisitra tompon'andraikitra dia hivoaka amin'ny zoma ho avy izao mandritra ny famaranana ny dinikasa ireo vahaolana maharitra ireo araka ity vaovao entiny Sonia Andrenirina sy kasambola manana ity hatrany. Teboka 5 lehibe no ifantohan'ny dinikasa mandritra izao herinandro ny Angovo izao. Lohalarana amin'izany ny fanafoanana tanteraka ny délestage ary ny fanapariana ny herinaratra. Raha nambaran'ny ministra ny Angovo dia tsy ny eto Antananarivo ihany no hiara-ny fahatapahan-jiro matetika fa tanàna miisa 10 manerana ny Madagasikara. Tanjona noho izany ny amahana tanteraka ny délestage izay marary ny vahoaka malagasy. Araka ny fantatra dia tsy maintsy isy ny vahaolana maharitra amahana izany aorian'ny dinika iarahan'ny ministera sy ny Jirama miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka mpamatsy herinaratra ny orinasa Jirama ary ireo mpisehatra rehetra voakasika. Ny zavatra niteneniko tao zany dia hoe miaraka tsika mipetraka eo ambony latabatra satria tsy maintsy miresaka tsika miresaka an'ireo contrat momba ny famatsiana zany ny herinaratra ao amin'ny Jirama. Zay zany ny zavatra eo ambonin'ny latabatra eo anomboka androany hariva io resaka io dia raha ela indrindra zany dia amin'ny zoma tsika mahazo an'le vahaolana hoe inona zany ny fanarahana. Fa tsy maintsy misy vahaolana io misy vahaolana court terme io mazava ho azy ny vahaolana lavitrezaka dia ny fanamboarana toby-pamokarana herinaratra vaovao zany efa any amin'ny programme nasan'ny ministera tokony tsika manamboatra toby-pamokarana herinaratra vaovao. Nambaran'ny ministra ny Angovo ankoatra io fa misy tetikasa 10 vaovao anatevenana ireo tetikasa famatsiana herinaratra miisa 570 efa misy manerana nosy amin'ity taona ity. Nanamafy ihany koa ny tenany ankoatra izay fa tsy tokony hisy mihitsy ny fampiakarana amin'ny vidin-jiro. Ny anovana ny fomba fikajiana herinaratra eto Madagasikara no tokony hodinihina ho ihany ny ministra. Mafaka mieritreritra kosa tsika ny atao hoe péréquation tarifaire. Angamba ny tsikaritra ihany fa ny vidin'ny jiro eto Madagasikara dia tsy mitovy. Misy zany mpiaramonina amintsika zay mandoa bebe kokoa ny jiro noho ny mpiaramonina amintsika ohatra hoe eto Antananarivo. Dia tokony zany tsika mieritreritra hoe rariny ve izany. Zay eritreritra fotsiny ataoko dia ozy izaho hoe angamba koa tsika tokony makany amin'ity péréquation tarifaire ity mety ho sarosarotra ihany manao an'io fa misy zay volonté politique hoe mandroso amin'izany tsika ary ho azontsika zany. Tsy maneho hoe roviana fa izay dossier izay kosa aloha dia tena dossier tokony alaitsika. Fa tsy hoe fiakaran'ny jiro akory mety tsy ho solution zany fiakaran'ny jiro zany tompoko. Isan'ny fanambina petraka afaka 5 taona ny azon'ny 50 isanjato ny vahoaka malagasy herinaratra amin'ny vidiny zaka ny sarababem-bahoaka. Eo ihany koa ny fampitomboana avroeny ny taham-pamokarana herinaratra ho lasa 800 megawatt.
pejim-baovao hafa kosa ankoatra ny famindrana vo fantatra ihany koa zao fa tokony atao grefy ny atiny Eric foy mananika ny 5,7 euro ny vola ilaina tanterana izay fitsaboana izay miantso ny tsara sitrapo sy ny fitondram-panjakana malagasy anampy azy arak'izany Eric nisy raha teo ny resaka ny vantana ny fanaovana tamin'ny androany folakandro ary isan'ny nanatrika izany miaro sorojo ravaka sy misy arazafinjatovo. Fito volana izay no niala teto Madagasikara Eric rehefa nanainga hitsabo tena ho any Mumbai, Inde ny 7 Jolay 2024. Teo ampandriana foana izy nandritra izay fotoana izay ary tsy mbola niatrika fandidiana. Ny antony ankoatra ny famindrana vo fantatra ihany koa zao fa tokony atao grefy ny atiny. Mandritra ny 20 ireo ny faharetan'izay fandidiana izay ary mananika ny 5,7 euro ny vola ilaina anatanterana izany. Efa any ny olona me aty, efa any ny olona me vo. Ny olana lehibe tao anatin'izay 7 volana izay dia niakatra tribonaly intelo i Eric sy ny hôpitaly satria ny fanjakana any Inde dia tsy manaiky intsony ny famindrana tova gaboraraka be hatramin'izay satria nisy risorisona tova be dia be tany noho izany mety hoe itenitsika hoe mety raha tsy vitana kely Eric atao anatin'ilay izy mety tsy ho zanyko fa ny ara-dalàna zany nikaroana ao anatin'izy ka raha tsy efa eo daholo ny faneken'ny tribunal, ny faneken'ny hôpitaly, ny faneken'ny marary tsy azo atao ny opération. Tao anatin'izay ny anarary ny atin'ny Eric izay tsy mety intsony raha tsy atao an'ilay grefy, tsy misy afa-tsy 20% sisa mivelona amin'ilay atiny zany. Misedra olana arabola noho izany ny fisaboanan'ny Eric toy ny natao taty Madagasikara mbola mitoetra ny fanaovana dialyse azy isaky ny 2 andro. Ilay resaka volo zany tsy miasa tsony ny voan'ny Eric izy anankiroa dia tsy maintsy ho afindra zany izay zavatra zay. Ao anatin'io resaka hoe afindra io zany le voa dia efa any ny manome an'ilay vo. Ny olana tao anatin'ity raharaha ity dia izao 3,000 euro sisa ny vola eo am-pelantanana, izany hoe tsy vola any amin'ny balahany io fa vola efa narotsaka tany amin'ny hôpitaly. Io 3,000 euro io tsy ahavitana intsony manao opération. Tsy ahivina fa efa nisy ny tolo-tanana natao teto an-toerana izay nahazoana 530 tapitrisa ariary nahafahana nanampy an'i Eric mialohan'ny nandehanany hitsabo tena tany Inde. Manao ansoava amintsika rehetra tsara sitrapondray anefa izao hanome tanana amin'ny fitsaboana azy. Androany nisy ny resaka mivantana ny fanaovana tamin'ny Eric any Inde. Misaotra anareo malala tanana rehetrarehetra izay nanampy ianareo mpankafy ianareo izay nitondram-bavaka sy nitondra fankahirezana. 7 volana no taty izay mafy no zavatra sedraina ary mbola mafy no miandry. Miantso vonjy aminareo indray io zao satria tena sahirana miangavy anao président ary tena miangavy sy mitalao aminao ampio tena ampio mino fa tsy androso-botanana ianao président fa dia anampy tokoa ianao isorako anao dia nimelo zany hotahin'Andriamanitra tompoko. Ankoatra ny laharana 032 62 859 25 sy ny 034 82 318 15 misy ihany koa ny laharana ampiasain'i Eric any Inde. Manao antsova amin'ny président républicain Rajoelina satria izay nytenenin'i Eric ampio izy fa resy hoy Eric ao anatin'ilay izy fa olona faran'izay mpanetry tena iny Eric iny ary tsy tia misehoseho amin'ny zavatra rehetra ary izay indrindra ary no nahatonga azy niaritra be tao anatin'izao zavatra zao. Ampio izy tompoko raha ohatra ka misy azonareo atao. Voalaza fa raha vita soamantsara ny fandidinan'i Eric afaka mody eto an-tanindrazana izy 3 volana aorian'izay. Ka nyreo rehetra izay efa nanampy anay indrindra fa ny Evasana sy ny gouvernement dia mbola mangataka aminareo izay mba ampio tata fa mbola ilainay izy dia misaotra an'ireo izay efa nanome ary mbola misaotra ireo izay mbola hanome indrindra fa i président Andry Rajoelina. Fa itsy andany kosa dia misaotra ireo nanampy azy nindrina fitsaboana natao tamin'ny 3 taona lasa izay ifania sy ny fianakaviana. Efa miatsara izy amin'izao saingy mbola betsaka ireo fitsaboana mbola tokony ho arahany. Tsy manandray aman-dreny hiantsehirana ity tovovavy kely ity
sahirana ara-pivelomana ny mpitaiza azy ka mbola mangataka anohanana hatrany avy amin'ireo malala-tanana izy araka ity fanampanazavana ity. Mahafinaritra anay zany misaotra an'le anareo aloha voalohany zany aloha e, nareo mpiasa mpiandraikitra aloha voalohany nisaorana satria raha tsy nisy anareo mikarakara ngamba ataoko tsy nisy zany dia anareo aloha voalohany zany isaorana voalohany eo anatreh'Andriamanitra. Andriamanitra no ka mahalosoa anareo fa zay tsy afaka ny mahalosoa anareo fa dia zay aloha fisaorana voalohany. Fisaorana lehibe amin'le olona nanome fanampiana na dia mbola tsy nijanona aloha izy hatramin'izay ka hatramin'izao fa mbola nanome fanampiana foana. Nalemy tsy afanamindry Fania tovovavy kely 13 taona. Nangataka fanampiana avy amin'ireo malala-tanana tamin'ny alalan'ny SOS eto amin'ny lezite izy 3 taona lasa izay ary betsaka ireo tsara sitrapona nampy tamin'ny fitsaboana. Efa hita taratra amin'ny fiatsarana eo amin'ny toe-pahasalamany ankehitriny antony tsy nanadinoana ny fankasitrahana ireo nanampy azy tamin'ny fitsaboana. Kamboty Fania sahirana ara-pivelomana mpitaiza azy amin'izao. Mbola mila fanaraha-maso betsaka nefa ny toe-batany ka mingavatra ireo malala-tanana ity fianakaviany ity anampy azy ireo raha misy azo atao. Dia izy moa tsy maninona fa hoe rehefa misy zavatra mahazo dia mandeha makany dia nefa tsy misy ninona dia tsy hitako izay tokony mbola andehanana. Raha ohatra mbola misy ny manome tsara sitrapo tsy maninona fa zay tsy miova amin'ny toerana misy anay. Afaka manantona ny toeram-ponenany mivantana ireo manam-paniriana anampy ity tovovavy ity. Lo 210 Ivandry. Feo amin'ny sehatry ny asa tanana kosa dia maro olana zay sedrandreo mpanao asa tanana malagasy eto amintsika zay tokony hovana. Isan'izany ny resaka angovo, ny akora sy ny fitaovana. Maro amin'izy ireo ihany koa tsy mbola ara-dalàna raha ny nambarany fifim-pamaha na fivondronan'ny mpandraharaha malagasy. Angovo vaovao izay enototosainy Jomonina Randrianarivo sy Mikael Rabartsoel. Nandroso sosokevitra ny filohan'ny fifim-pamaha mba hamadiana ny jirama eo amin'ny sehatra tsy miankina, amin'izay dia isy ny fifaninanana ka tsy hijaly intsony ireo mpanao asa tanana sy orinasa amin'ny resaka angovo. Misedra olana eo amin'ny akora fototra ireo mpanao asa tanana, vidian'ireo sinoa avy hatrany ireo akora fototra tena ilaina ka ny sisa ambiny no mba afaka ampiasain'izy ireo. Tokony hosakanana izany mba hahatsara ireo vokatra ataon'ny mpanao asa tanana malagasy. Ny fitaovana ampiasaina koa dia efa nilaoza ny toetrandro. Ny zavatra tsapatsinina rehefa mandeha mijery entana eny an-tsena indrindra eo amin'ny tsenany asa tanana dia tsy mametraka prix ny mpanao asa tanana. Dia indraindray misy raha mpanao asa tanana tsy hainy akory hoe ohatrinona moa no tokony varotany nefa be dia be zany ny zavatra tsy maintsy dinihana alohany ametrahana vidin'entana. Dia izay zany no anaovana fampiofanana. Tokony jerena akaiky araka izany ireo mpanao asa tanana. Ny fanjakana sy ny fifim-pamaha no tokony lohalarana eo amin'ny fikarakarana azy ireo. Tokony hitadiavana vahaolana ireo misehatra amin'ny tsy ara-dalàna. Ahena amin'izay le hoe nisy orinasa misehatra zany anaty sehatra tsy ara-dalàna. Zavatra ataona voalohany aloha dia hoe tsara zany tsy mandohetra ny olona mandritra 3 taona. Nisy an'izay zavatra zany zay hoe incitation fiscale mandritra 3 taona zany tsy mandohetra. Anao proposition koa izahay hoe manina koa sy hoe tsy mandoa knaps akoho. Mety eo dia tsy mandoa knaps. Na hoe mandoa angamba fa hoe apahany mandoa knaps. Miditra amin'ny sehatra ara-dalàna koa zavatra afaka atao dia hoe amena taux d'intérêt sambotra folo izy any banque tsy 16% fa piny izy hoe mba hoe 10% 12%. Zavatra tsara mingi afaka atao any ivelany hoe manao an'izay dia fa maika be dia be miroboroboro bebe kokoa hoe ny orinasa mitsangana. Zany tsisy. Tsy hoe tsisy tosika misy zany atao amin'ny orinasa malagasy efa toerana zao. Ka manantena izay amin'ny gouvernement tanora fa be dia be zavatra androso zany resaka tontolo fanarahana eto Madagasikara zany. Ary izay moa ny fifim-pamaha dia vonona miara-miasa amin'ny gouvernement hanatanteraka izay zavatra izay. Ho fanampiana ireo mpandraharaha sy mpanao asa tanana maro dia nanome fiofanana azy ireo ny fifim-pamaha. Ny vondrona Eropeana no mamatsy vola azy ity ka azo tombony amin'izany ny mpandraharaha miisa 400. Iray volana sy tapany eo kosa no hanatanterahana izany ary atao manerana ny faritra enina eto Madagasikara. Eny ihany koa no hijerentsika sy hanarahantsika indraindray maresaka iresan'ny pirenena ho atsy Nigeria aloha tsika.
Naemitra eo amin'ny sabotsy ho avy izao indray ny fifidianana filoham-pirenena tokony ho tanterana tany Nigeria afaky-maly adiny 5 mialohan'ny fotoana voatondro no nanafoanana vonjomaika izay daty ny fandatsaham-bato izay tany an-toerana sorena vokatra izay ny akamaroan'ireo olom-pirenena tany Nigeria. Isana ahitana taratra ny fahasorenan'ireo mpifidy ny tao Lagos, renivohitry Nigeria. Adiny 10 monja mialohan'ny fotoana tokony isokafan'ireo birao fandatsaham-bato mantsy no nampitsaharana ny fifidianana. Nafindra ho amin'ny asabotsy ho avy izao indray izany latsabato izany. Mandizina ny 420 tapitrisa ireo olom-pirenena saika haneho ny safidiny tamin'izany. Naneho ny heviny manoloana ity fanemorana ity ny lehilahy iray. Nambarany fa tsy hitondra na inona ho an'ny Nigeria mihitsy izao fanemorana ny daty voatondro izao satria efa vola be no lany tamin'ny fanomanana ny latsabato. Ity olom-pirenena iray hafa ity ihany koa dia nanamarika fa tsy rariny loatra no nataon'ny vahoaka izay efa vonona ny andeha hifidy. Nanameloka izao fanafoanana ny fifidianana tokony ho tanterahana afaky-maly izao ihany koa ny avy amin'ny antoko mpanohitra ny fitondrana ny toerana. Nanambarany efa ny voamera-pikarakara ny fifidianana ao Nigeria fa tsy fahatomombana ny fitaovana rehetra ahafahana miroso amin'ny tena fifidianana demokratika no antony nandraisina ny fanapahan-kevitra tampoka. Amin'ny sabotsy 27 ny volana febroary ho avy izao no nampanantenain'izy ireo anatontosana izany fifidianana izany. Fatahorin'ny fitakian'ireo mponina ao Venezuela mikasika ny fangatahana fanampiana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana dia nanao antsoavy ny sénateur américain Marco Rubio ny amelany ny miaramila venezuelana idiran'ireo fanampiana avy any États-Unis. Etsekila nefa dia miantso ireo venezuelana i Juan Guaido mba hifanometanana aminy sabotsy ho avy izao amin'ny fampidirana ihany koa ireo fanampiana ireo ao Venezuela. Miantso ireo miaramila venezuelana ny sénateur américain Marco Rubio anome alalana ny fidiran'ireo fanampiana avy any États-Unis ao Venezuela. Omaly tao Cucuta, tanàna iray ao Colombie, akaiky ny sistan'ny Venezuela izy no nanao izany fanambarana izany. Misy ny fotoana tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra izay mamaritra ny ho avy rehetra. Mitodika manokana amin'ireo mpitandro ny filaminana izany ny tenako. Mbola ininy anakana ireo sakafo sy fanafody ho an'ireo fianakaviana sy mpiray tandrazana aminareo ihany ve ianareo amin'izao fotoana izao? Nanao fanambarana ho fankasitrahana io fihetsika nataon'ny Marco Rubio io i Juan Guaido tamin'ny alalan'ny tambazotra tserasera Twitterany. Miantso ireo mpanohana azy i Juan Guaido fa ny sabotsy ho avy izao no ifamtaona izy amin'ny fampidirana ireo fanampiana ireo izay mbola miangona amin'ny sistan'ny Venezuela. Avec l'armée loyale à Maduro. Mialohan'ny anarantsika ny toy ny LGT dia tsy ahivina amintsika aloha ireto vaovao nisongadina natolotra ianareo tamin'ny tapany voalohany ity nahitana grenady iray izay tsy nipoaka tetsy anolohan'ny Marco Rubio andro maraina. Nanambarany ametraka fitorinana kosa ny diocèse n'Antananarivo mikasika ilay fanafiana nafaty pretra tany Mahitsy. Vaky ny fonjany tsiromanidiny sabotsy lasa teo gadra folo ny tafatsoka folo amin'ireo mbola karohina. Ary teratany miisa roa saika nondranan-tsokosoko Tanalahy Androngo ary Milipaty no trahateka teny miseranam-panidiny vato ny sabotsy lasa teo. Ireto ndray kosa ary no miandry anao amin'ny tapany faharoa mbola iarahanay aminareo hatra. Ny tontolon'ny fanatanjahantena izay ivoahantsika kely any ivelany no hibahan-toerana ao anatiny izay tapany faharoa izay amin'ny ID Sport. Horesana manokana anatin'ny oyanao androany ihany koa ny Androngo sy ny fahafantaran'ireo olona izany biby izany. Ireo olona nanatratra tanjona iray dia ny hitovy tanteraka amin'ilay horonan-tsary miaina Schtroumpf no andeha raha antsika anatin'ny insolite. Dia mbola anasanana indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy tsy hisaraka aminay amin'ireo zanam-pandarana amin'ny andiany faharoa ireo avarany ireto dokam-barotra ireto.